Salamo faha-22. Fitarainana mafy noho ny fahoriana ary fisaorana noho ny fahafahana sy filazana ny handrosoan'ny fanjakan'Andriamanitra. Andriamanitra ô, Andriamanitra ô, nahoana no dia mahafoy ahy Ianao? Lavitra ny famonjena ahy ny tenin'ny fitarainako. Andriamanitra ô, miantso aho nony andro, nefa tsy mamaly Ianao, ary nony alina, nefa tsy mahita fiononana aho. Kanefa masina Ianao, ry mipetraka eo ambonin'ny fideran'ny Israely. Ianao no nitokian'ny razanay, natoky izy, ka namonjy azy Ianao. Ianao no nitarainany, ka afaka izy. Ianao no nitokiany, ka tsy menatra izy. Ary izaho dia olitra fa tsy olona, fandatsan'olona sy fanevatevam-bahoaka. Izay rehetra mahita ahy dia manaraby ahy. Manondro molotra izy sady mihifikifi-doka manao hoe, Ankino amin'i Jehovah, dia aoka izy hamonjy azy. Eny, aoka izy hanafaka azy raha mankasitraka azy izy. Fa ianao no nampivoaka avy tao an-kibo, nampandry ahy fahizay ianao fony aho mbola nampinono ny reniko. Nankinina taminao hatrany am-bohoka aho. Hatrany an-kibon-dreniko dia Andriamanitro ianao. Aza manalavitra ahy ianao, fa akaiky ny fahoriana, sady tsy misy mpamonjy. Mitangorona amiko ireo ombilahy be, ny maherin'i Basana manemitra ahy. Misanasana vava amiko izy, eny, liona mamiravira sy miherona izy. Efa rano aidina aho ka mivaha ny taolako rehetra, tahaka ny savoka ny foko, miempo ato anatiko izy. Maina tahaka ny tavim-bilany ny heriko, ary ny lelako miraikitra amin'ny lanilaniko. Ao amin'ny vovoky ny fahafatesana no ametrahanao ahy, fa mitangorona amiko ny amboa, ny fiangonan'ny ratsy fanahy manemitra ahy. Manindrona ny tongotro aman-tanako izy, mahisa ny taolako rehetra aho. Ireo dia mibanjina sady mangarika ahy, mizara ny fitafiako ho azy izy, ary ny akanjoko hilokany. Fa Ianao, Jehovah ô, aza manalavitra ahy. Ry heriko ô, faingàna hamonjy ahy. Vonjeo amin'ny sabatra ny fanahiko, dia ny hany malalako amin'ny herin'ny amboa. Vonjeo amin'ny vavan'ny liona aho, ary valio ho afaka amin'ny tandroky ny ombimanga. Hitory ny anaranao amin'ny rahalahiko aho, eo amin'ny fiangonana no hiderako anao. Ianareo izay matahotra an'i Jehovah, miderà azy. Ry taranak'i Jakoba rehetra, manomeza voninahitra azy, ary matahora azy, ry zanak'Israely rehetra. Fa tsy manao tsinontsinona na marikoriko ny fahorian'ny ory izy, ary tsy mba manafina ny tavany aminy, fa raha mitaraina aminy ireny, dia mihaino izy. Avy aminao no ahazoako manao fiderana eo amin'ny fiangonan-dehibe. Ny voadiko dia efaiko eo anatrehan'izay matahotra an'i Jehovah. Hihinana ny mpandefitra ka ho voky. Hidera an'i Jehovah izay mitady azy. Ho levona mandrakizay anie ny fonareo. Hahatsiaro ka hiverina ho amin'i Jehovah ny faran'ny tany rehetra. Ary hiankohoka eo anatrehanao ny fokon'ny firenen-tsamy hafa. Fa an'i Jehovah ny fanjakana, ary manapaka ny firenen-tsamy hafa izy. Hihinana sy hiankohoka ny mpanefoefo rehetra ambonin'ny tany. Eo anatrehany no hiondrehan'izay rehetra efa nidina amin'ny vovoka ka tsy mahavelona ny ainy. Hisy taranaka hanompo azy, ary ny Tompo dia holazaina amin'ny taranaka ho avy. Hisy ho avy ka hanambara ny fahamarinany amin'ny olona izay mbola hateraka, fa Izy no nanao izany.